Araky ny volaza teo ny PSE dia manomboka tamin'ny 2018 ity no hatramin'ny 2022 efa manao fanomanana rehetrarehetra na ny fanaovana ny programme scolaire vaovao zany na ny fametrahana le rafi-panabeazana vaovao zay tsy napetraka zany hoe fanovana le rafitra teo aloha ho lasa ny 6 taona dia misy sous-cycle anaky telo teo efa mandeha zay anazy ary anisan'ny anaky ny fanatanterahana zay ny fampiarana amin'ny fotoana zao ny tetikasa teniko hoe tetikasa fampiroboroboana ny fanabeazana fototra zay nazahoana le vola 107 tapitrisa dolara zay volazako teo. No amafisiny ity tompona andraikitra ity ihany koa fa ny tsy fampiny teti-bola ahafahana mandoa ny tambin-karamany mpampianatra no nahatonga ireny olana fototra niteraka ny savorovoro nitarika ny fahatapahany fampianarana teto amintsika ireny nambara nefa fa tsy tokony hiverina intsony ny trangataka ireny satria dia efa mandray ny andraikiny sy ny fepetra mahakasika izany ny tompona andraiky mpanjakana. Eo amin'ny pejiny fananantany kosa indray dia manano sarotra ny amin'ny malagasy amin'izao fotoana izao ny mangataka sy mividy ny tamim-panjakana raha mora sy aingana izany ho an'ireo teratany vahiny toy ny an'ireo teratany sinoa sy karana izay monina eto Madagasikara raha ny nambara ny filohan'ny voamiram-panadiadiny olan'ny fananantany eny anivony antenimieram-pirenena toy izany ho izy no mitranga eny alarobia eny tsy azo ekena tsony tsy azo ekena intsony raha ny nambarany ny tranga tahaka izany kanisy ny fitondrana ity raharaha ity teny anivony fitsarana. Tompon-tiana Sara no mitaritra ny Antsipriany. Saika lasan'ny vahiny sy nosy-karana avokoa ny tany tsaratsara rehetra eto amintsika amin'izao fotoana izao. Ny olana rehefa ny malagasy no mangataka ny vidy tany mpanjakana dia rirarira trany, rehefa ny vahiny kosa dia toa vitaingana ny fikarakarana ny taratasy momba izany tany izany. Toy izay no tranga misy ety Alarobia. Efa ela no nangatahana mpandraraha malagasy ety ampahatany ity, na rirarira trany io mpandraraha io ary nambara mihitsy fa verina ny taratasy mahakasika izany tany izany teny anivon'ny isa-mpandrarahan'ny fananantany. Fantatra nefa fa misy teratany vahiny mivezivezy mikasa akan-tany amin'izao fotoana izao. Tsy vao izao moa ny sy ny tranga toy ity raha nambara ny filohan'ny voamera misahana ny olan'ny fananantany eto Madagasikara eny anivon'ny antemieram-pirenena ka tsy anaiky ny tenany amin'ny fanaovana tsinontsinona ny malagasy toy izao. Tonga tety moa ngamizay asiako anareo hoe tany mpanjakana matotolo ety dia misy malagasy nangataka dia misy sinoa nangataka dia misy ny karana nangataka. Zavatra mampalelo hitantsika zao fa rehefa karana sinoa nangataka dia ny mahazo dia very ny dosian'le malagasy rehetra nangataka. Ankehitriny dia efa mifoanana lay bailina ny fiteotika ny menan'le sinoa araky tia ary tia fitondrany ity hitantsika tsara mazavatsara eto io dia kahaka indray zay avy eo hoe le sasany ny 3 hectare efa lasan'ny karana ny sisa ambony indray le nangatahana malagasy satria malagasy koa dia manana zo angataka na izy na izy ary manana zo hividy tany amin'ny fanjakana dia misy sinoa tamitampoka indray tonga any tsy hoe izy manam-pahefanatsikazo ambadika tady mefy an'le toerana nefa ngaraha efa mandeha ny anivon'ny fitsarana efa mandeha ny anivony aménagement de territoire sy ny sisa dia tonga eto zay miaraka amin'ny vady tany amin'ny filopoko tany hitady ny olona io satria rehefa makany amin'ny domaine izahay manao fanadihadiana tsy sisa dia hoe tsy hita miboky nefa rehefa le sinoa no makany dia hita miboky zay ny teny an'le sinoa hoe botrahnareo fa ansinona ny tanindrazanareo dia nareo karana koa anendy ny tanindrazanareo fa tsy tany tsaratsara rehetra eto Madagasikara indrindra eto amin'ny bokiboky tany fadimy dia rehefa gasy na mpandraraha malagasy mangataka dia very le dossier ka zay moa zany nandehananay to ary mitady ny sinoa io zay hoe iza marina ny ambadika io satria ka ny taratasy peplatannay dia efa hita malagasy io efa misy ny arrêté manafona ny bailina 10 taona amin'ny fidy mora be amin'ny sinoa io. Efa nampiakatra andraraha eny anivon'ny fitsarana moa ny filohan'ny voamera misahana ny olan'ny fananantany eto Madagasikara eny anivon'ny antemieram-pirenena.
lafomba voafa mihitsy kosa indray isokatra toato ny tsena fivoarana eo anivo ny commune ambanivohitra talata maty tsena natokana ho an'ny tantsa sy ireo mpivarotra amoron-dalana ho fanenana ny fahasahiranan'ireo tantsa-mpivarotra vokatra ary koa ho fanalalahana ny lalana hisoroana ny fitoanan'ny fifamoivoizana eny an-toerana androany moa no nanokanana izany tsena izany tamin'ny fomba ofisialy fanadihadihana. Toy izao ny endriky ity tsena ny fivoarana eto talata maty ity tsena natokana ho an'ireo tantsa-mpivarotra vokatra avy amin'ireo commune ambanivohitra manodidina sy ampidirana ireo mpivarotra amoron-dalana mirefy manodidina ny 300 metatra toradroa ny velaran-tsena ary mpivarotra manodidina ny 900 isa no azo tombony ao anatin'izany. Mitentina 220 lavitrisa ariary ny tetibidin'ny fanamboarana ka ny 150 lavitrisa ariary tamin'io dia avy amin'ny Profapan tetikasa novatsiny vondrona Europeanina, ny ambiny kosa dia avy amin'ny fandraisana andraikitry ny commune sy ireo malala-tanana. Tanjona amin'ny fametrahana izao fotodrafitrasa izao hoy ny ben'ny tanàna eny an-toerana ny ho fanamaivanana ny fahasahiranana ny tantsa fa indrindra ho fandaminana ny tanàna hialana amin'ny loto sy ny fanelingelenana ny fifamoivoizana. Ny rahanalala io tsena io tamin'ny fotoanandro dia fotaka sy fotaka ary tonga resabe mihitsy satria dia miaina ao anatin'izany loto sy fako zany ny mpanjifa sy ny mpivarotra. Be da be ny mpanjifa tsy nentina akoatsonona tamin'ireny fotaka ireny tamin'izao fotoan'izao zany dia be da be ny verina satria dia efa milamina tsara mihitsy. Tafabolana anomboan'io toeran'io dia hiara iasa amin'ireo tany filamina izahay hanao ny larondy anala le mpivarotra amin'ny sisiny ireny. Zany hoe ireo le mpivarotra kojakoja samihafa toy ny friperie sy ny sisa dia efa natokana ho an'izareo koa ny faritra ao anatin'io zany noho izany dia tsisy tsony ny mpivarotra izany dia malalaka zany ny lalana tsy atahorana tsony ny fifamoivoizana tsisy loatra itsony ny embouteillage. Nambarany tantsa mpivarotra fa mety ho azy ireo ity fotodrafitrasa ity ahafahan'izy ireo manome vokatra madio sy ara-pahasalamana ho an'ny mpanjifa. Patsalo amizao dia fahafahavara ilay tsy ao anaty fotaka tsy sady eto sécurité risy tomobile amin'ny lalana sady zao izy milamina tsara fa tsy teo misaritaka be. Tamin'ity androany ity ihany koa dia nisy ny fanomezana maro-boninahitra ho an'ireo mpiasa ny commune ny fitokanana ny zaridaina an-talata maty ary fizarana masomboly ho an'ny tantsa teny an-toerana. Famitoy ny fiarah-miasa ny firenena malagasy ny fanjakana britanika eo amin'ny fandraisana mpianatra any amin'ireo université misy any amin'ity firenena ity misokatra ho an'ny mpianatra manana mari-pahaizana licence sy mahafehy tsara ny teny anglisy ireo université misy any Royaume-Uni. Nambarany mpikarakara fa mbola malalaka ny vatsim-pianarana miazo ireo université any an-toerana nanatanteraka famelabelara-kevitra sy fampiratiana tetsy amin'ny Carlton nosimo ireo mpianatra malagasy mainty molaly tany Royaume-Uni androany. Nampafantatra ireo lalam-piofanana azo ny mpianatra malagasy arahana ao any amin'ireo université misy any an-toerana sy ny pitsopitso ny fepetra rehetra takin'izy ireo mandritra ny fandratona fianarana any amin'ity firenena ity. Olona manana diplôme na licence farafahakeliny na manana master ihany koa mbola afaka manao an'ilay izy. Olona efa niasa roa taona koa farafahakeliny ilay asa teneniko eto dia tsy indreko ihany tsy hoe por hoe niasa roa taona tamin'ny toerana iray fa afaka ohatra hoe niasa enim-bolana tamin'ny toerana iray volana tamin'ny toerana hafa fa tambatambatra ireny dia manome roa taona izay no afaka manao magataka an'ilay vatsim-pianarana. Mila ihany koa mahafaka an'ilay test na anglais tadiavin'izareo le test tsy dia hoe sarotra be manahoana akory fa azony rehetra atao tsara ary izay averiko ihany ny ampisin'ity forum ity mba ho fantatry ny olona bebe kokoa zany mikasika an'ilay vatsim-pianarana ary ho fantatry ny olona bebe kokoa ny fomba azahoana azy ka andrisika ny mpianatra malagasy ho betsaka kokoa andray anjara. Eo amin'ny pejany fahasalamana dia tombontsoa maro no mety ho azo ny olona salama amin'ny fanomezan-dra ny manome raha dia manome aina fampisoroka amin'ny aretin'ny tsy fahatomombana ny tosi-dra sy ny mety ho fahatsetsena ny lalan-dra ihany koa ny fanomezan-dra araka ny nambara ny mpitsabo tsy misy ny vokadra tsy ateraky ny fanomezan-dra ho an'ny olona salama na dia kely azy raha ny fanazavana nomeny ny mpitsabo hatrany. Fanadihadihana. Maro ny olona no matahotra amin'ny fanomezan-dra nambarany mpitsabo fa tsy misy ny vokadra tsy ny fanomezan-dra na dia kely azy raha toka salama tsara ilay olona manome raha
afaka manome aina ny hafa fa ny tombontsoa lehibe ihany koa dia misoroka amin'ny aretiny tsy fatomombana ny tosidra ny fanomezana raha. Tena ilaina tokoa ny fanomezana raha ao amin'ny androm-piainan'olona iray satria le raha io zany dia ilaina mba misy mivoaka kely mba isiny le taova ao anaty ao manolo an'le raha dia le raha voasolo iny zany dia tena ohatrany hoe raha vaovao feno hery ary feno fahasalamana azo lazaina ohatrany hoe rana zazakely zany le izy dia afaka manome hery ho an'ny olona manome afaka nanome raha izy dia tsy tokony isy zany hoe tena risque na zavatra mety zava-datsy mety hipoitra amin'izany fa raha misy an'izany dia eo amin'ny tena fanadihadiany dokotera izy dia mety tsy ho lany tsy afaka nanome raha fa rehefa afaka nanome kosa izy meny dokotera lala nanome dia tombontsoa lehibe foana zany no azony satria misolo le raha dia nany lalan-draha azy dia mba mety sopola kokoa hoe tena tsy mora tapaka lalan-draha ary mikorina tsara ny raha dia mazava ho azy zany fa tsisy tsetsina dia na nitosi-draza zany mety lamina raha afaka manome raha matetika. Ny olona tomombana ara-pahasalamana eo anelanelana ny 7 ka hatramin'ny 80 taona dia afaka manome raha avokoa. Ny lehilahy dia tokony manala raha indray mandeha isa-3 volana ary ny vehivavy dia afaka manala raha indray mandeha isa-4 bolana araka ny nambaran'ny mpitsabo. Fa mitoy ny hetsika fanomezan-draha fanao ny vondrona Filatex araka ny fangatahany teo anivony ivitoeram-pitehirizan-draha dia naroso aloha izany tamin'ity andiany faharoa ao anatin'ity taona iray ity araka ny nambaran'ny mpikarakara. Tetsy amin'ny tokotanin'ny trampokon'olona Analakely no nanatanterahana izany. Za mahatonga anay manao an'ilay izy dia tsotra fotsiny hoe raha misy olona marary misy ny sasany raha hoe raha no ilaina dia tsy maintsy raha ihany no anolona raha fa tsy afaka atao hoe fanafody vidiana eny amin'ny farmasia dia ny zavatra natao koa dia misensibiliser zany manome foana sensibilisation ny olona satria tsika gasy za matetika mbola sy tena zatra loatra le hoe manome raha anefany tena zava-dehibe na ho an'ny mpandraina na ho an'ny mpanome le fanomezan-draha mamonjy aina ianao rehefa manome raha nefa koa ho anao mpanome koa dia misy tombony ho anao satria kely kokoa ny risque amin'le resaka accident vasculaire sy ny tonga amin'izay rehetrarehetra rehefa manome raha ianao dia malefaka ny lalan-drahanao izay zany no tena tanjonay hoe mba anetana ny olona amin'ny raha foana. Avy hatrany dia nalefa teny amin'ny ivitoeram-pitehirizan-draha avokoa ny ravoangina tamin'ity androany ity. Fa ankoatran'ny fanomezan-danja ny kolotsaina sy ny tanora dia efa mirona mankany amin'ny fanaovana politika ihany koa ny fikambanana maitso ririnina amin'izao fotoana izao. Ny fivoarany toedra raha misy eto amin'ny firenena no antony mahatonga izany raha ny nambarany mpitarika ity fikambanana ity ny safidiny anoana kandida moa ny fikambanana amin'izao fifidianana ho tanterahana eto amin'ny firenena izao ary izay kandida manana vinam-piarahamonina tena maharesy lahatra ka anome lanja ny tanora ny fampananana asa sy ny fampivoarana amin'ny ankapobeny ny fiainam-pirenena no toanan'izy ireo ao anatin'izany. Ny Antsipriany. Miaveritsy kelikely ary ahina ny ahafoanan'ny kolotsaina eto Madagasikara amin'izao fotoana izao noho ny firoborobon'ny teknôlôjia fa indrindra ny fankatahaka be fatany ny kolotsaina avy any ivelany. Ny kolotsaina nefa izay anisan'ny sehatra mitondra fampandrosoana eo amin'ny firenena iray. Entina hanarenana sy hanomezan-danja ny kolotsaina malagasy izay indrindra moa no antom-pijoroan'ny fikambanana maitso ririnina ivondronan'ny ray aman-dreny, tantsaha ary mpandraraha maro manerana ny faritra 12 eto Madagasikara. Asa goavana efa nitanterahany'ity fikambanana ity hatramin'ny taona 13 no mankaty ny famoazana indray ny fankalazana ny taom-baovao malagasy. Nanangana ny fikambanana io zay dia voalohany dia ny tanora dia anabean'le tanora mamerina le tanora averiko amin'izay atao hoe le kolotsaina malagasy. Ao zany natao sy amin'ny kolotsaina malagasy ohatrany hoe taom-baovao malagasy ireo le manao marika fanorona kadro ohatr'izay zany aloha zay zany no ataontsika hoe ravena le kilalao taloha zany dia ao koa nisy misy fanabeazana dia le atao an'le hoe fahendrena malagasy zany hoe fifanajana ray aman-dreny sy ny zanaka. Zay zany tena hoe fanabeazana zany no tena tanjona tamin'le fananganana an'le fikambanana. Zay no zany tena zava-dehibe tamin'ilay fikambanana. Ny zavatra mivaingana voalohany ny fikambanana
maintsy ririny dia anisan'ireo namo zanadinanao an'le hoe taombaovao malagasy ary tena zany hoe angamba tsy ditan'ireo sehatra angamba zay fa zay anisan'le fikambanana tena nakatosina norona namoa zany hoe andaoanao zany taombaovao malagasy satria eto zany tsika rery eto amin'ny Madagasikara tsy manana zany hoe fankalazana taombaovao malagasy zao fotsiny zavaboaray zany zao raha nisy mpikambana fotsiny aloha dia hita zany ao nisy fiarahamonina le mpikambana aminay nanetana an'ireo le mpiarahamonina teo anivo mpiarahamonina sy mpafatra hoe zao natao hoe amerina zay le hoe kolotsaina malagasy zay dia hitanao zao fa manerana fatra zao misy zany hoe fankalazana taombaovao malagasy efa misy zany zao anatin'izany fikambanana misy anay zany anatin'le dia zao zavatra dinganangezam-be anankiray ary mety zay manao fa ekena fanazakana afaka fotoana fohy zany hoe taombaovao malagasy. Ankoatra ny famerenany asan'ny kolotsaina malagasy, asa iantsoroan'ny fikambanan'ity ihany koa ny sehatry ny fanabeazana. Manoloana ny toetra raha misy eto amin'ny firenena nefa dia nisafidin'hiditra bebe kokoa eo amin'ny sehatry ny politika ny fikambanana ary nilaza ny hanohana ny filoha teo aloha raha ny fanambarana nataon'izy ireo tety sy Antaninarenina. Maro mantsy ny raha ny fanazavan'izy ireo ny tetikasa izay tokony mbola hotohizana. Fa mialohan'ny isarana amin'ity alina ity dia andelotsika anaraka fanadihadiana fohy mahakasika ny asa madinika manarafinaritra ary. Isan'ireo mitondra fiasana vokatry ny fahatapahan-jiro sy ny fahasimban'ny fitaovam-piasana ireo mpanamboatra pneu amin'izao fotoana izao. Tsy maintsy manajanona ny asa fivelomana mantsy izy ireo amin'izany vokany. Tsy misy ny vola entimody araka ny fanazavan'ny ity raim-pianakaviana ity izay efa ela nanaovana izany asa izany. Na dia asa tsotsotra tsy dia azo mbola firy aza ny fanamboarana pneu dia ilana fahaizana sy fahazarana toy ny asa rehetra ihany zany raha ny filazany. Ataony avokoa hoe timo rehefa mombamomba ny pneu eo ohatra ny fanampianan'ireo lavaka sy ny maro hafa arakaraky ny simba kosa nefa ny sarany anaovana izany. Ny asa ko hatramin'izay dia ty fanaovana pneu ty ny asako teo amin'ny roapolo taona teo zao nanaovana ty asa ty. Io zany mba asa tanana mba haiko zany izy karazan-drazan'izay ihany rehefa ny lova zany le izy pneu dia manatona ny pneu aloha zany pneu ray zao 1000 francs manapona vaky zany arakaran'indray manomboka hatreo amin'ny 10 000 zany arakaraky ny lavaka zany hoe lavapatsika izy 10 000 dia afandray le misy hoe asina plâtre kely zany dia afandray prix an'izay. Mila fahazarana kely ihany izy mila fahazarana izy zany izy io zany arakaraky ny tsena fa raha mety zany ny tsena dia mety eo amin'ny pneu eo amin'ny 10 eo na maheritrerry eo fa rehefa tsy mety ny tsena dia 5 ary indraindray tsy hitanao. Zay io aloha zao ny asa nataoko hatramin'izay mba mahavelona ihany izy mba misy vola mba hoe mba ho raidraisina zany atao mba hirakiraka amin'ny resaka tokantrano. Ny olana zavaina amin'ity zany eo amin'ny resaka ohatra hoe motera zao may compresseur maty clapet dia eo amin'ny resaka jiro an'io zany fa zao hoe efa tsy dia afaka resaka jiro tapaka zany ny jiro dia fa tsy afaka miasa izy tapaka ny courant tsy afaka miasa dia ny compresseur an'io zany fa zay hoe maty clapet na may motera dia fa tsy afaka miasa an'io zany. Mba ny anova ity toeram-piasana ity sy ireto fitaovam-piasana ireto kosa moa no mba fanirinyity raim-pianakaviana ity raha ny resadresaka ny fanaovana taminy. Fanjona angamba aloha zao ny hoe mba hanavaon'ny fitaovam-piasana aloha zay zany zao mba faniriny. Dia iny ihany koa tomboko lahy sy tomboko vavy no mamarana indray ny fiarahako taminao tamin'ity alina ity mankasitraka fiainanao izay tsy nisaraka taminay tato anatin'izao fotoana ny fampahalalam-baovao izao ary mbola mamy fotoana anao ihany koa ho amin'ny rampitso mametraka ny veloma mandrapitafa indray ary tomboko lahy sy tomboko vavy. Manatitra ny araba tomboko lahy sy tomboko vavy tonga soa indray ato anatin'izao fotoana ny fampahalalam-baovao izao ho manasanao ampitiavana antenako tsy saraka aminay hatramin'ny farany.
eo amin'ny pejiny politika avy hatrany ninninona hevitra ampiasain'ireo mpanao politika sasany anakorontanana ny firenena dia tokony tsy maintsy ho tanterahana ny fifidiana filoham-pirenena ho ny kandida iray izay andray anjarany izany fifidiana filoham-pirenena izay ho tanterahana amin'ny fafitony volana novambra ho avy izao izany tokony farana amin'izay ny filalaovana ny fiainam-pirenena nataon'ireo mpanao politika izay tsy mikendry afa-tsy ny tombotsoany raha ny fanehoan-kevitra ity kandida ity hatrany tompotiana sara no mitaritra ny antsipriany noho nylay zavatra fifandrindrana eto amin'ity fiarahamonina iainantsika ity fiarahamonina ara-politika tsy mirindra no mahatonga ny zokorotana rehetrarehetra zao amiko ny rado rafalimanana dia atriany io fifidianana io ary io fifidianana io tokony atao ninninona mitranga satria raha ohatra tsika ka tsy manahirana inge zatra tsy manaja lalàna daholo le mpitondra dia rehefa avy eo le mpanao politika atsika dia rehefa avy eo rehefa tsy mety marimaritra iraisiny zay namoazako ny tanora hoe tsy andreo olombelona reo rery Madagasikara fa Madagasikara misy 520 tapitrisa tompony eto ary reo 520 tapitrisa tompony reo tompo koa dia tsy piasan'le arivo olona mpanao politika fa anjarantsika amin'izay malagasy ray manontolo no mitodika aminareo aho hoe mandeha antsika mifidy dia andao faranana amin'izay ty fakandrivotra fitantanana Madagasikara ty satria amikoatrany anatina récréation tsika dia miaty foana dia andehanao teteza mitatra foana dia andehanao zava tsy izay tsony tokony atao fa andao arenina le firenena ary tompontsoany rehetrarehetra io zavatra io fa tsy tompontsoany ny rado rafalimanana rery satria za manana ny asako any amin'ny zavatra ataoko any fa noho nylay fitiavana Madagasikara sy fijerena ny taranaka dia tsy maintsy manana didy aloha mitarika an'ireo tanora ireo andehanarina ty Madagasikara ty satria mila manuel de procédure vaovao hitondrany mpitondra nyty firenena ty fa tsy atao resaka kitrano antrano sy resaka antokon'olona fotsiny ny amin'le hoe korotana mikonikonina korotana mino aho todika aminareo zay mieritreritra an'izany aho ok'izay ndao amin'izay nareo makaretirety daholo andao amin'izay ny tanora hitondra Madagasikara fa tsy ampy ny teti-bola ny ministera isan-tsokajy ny hoentina manatanteraka ireo asa samihafa ho an'ny vahoaka izany no isan'ny songadana nandritra ny tatitra ampahabemaso nataon'ny CCOC tetsy Ambatonakanga tamin'ity androany ity ihany miaratina no mitatitra ny antsipriany Dingana lehibe tokoa ny vita nandritra ity tatitra tamberina ndraikitra mahakasika ireo raharaham-panjakana nataon'ny CCOC androany ity antony nanatanterahana azy ity moa ny fijerevana ireo teti-bolam-panjakana hahafana mijery ireo zava-bita mba hamolavolana ny ho avy hita nandritra izany tatitra izany fa tsy ampy ireo enti-manana eo am-pelatanan'izy ireo hahafana manatanteraka ny asany voalaza tao ihany koa fa tsy mbola voafaritra mazavatra amin'izao ny paikady entina misana ny filaminam-bahoaka Every fois, ça va début, ça, manana objection, manana obligation de rendre compte, ça fait autorité entité publique. Afatikia como zile na mula vikasa, nite mula kwanza kana malaha kaja mila kutoka ina sababit, ana ni fadalina kwa artuwe, kifamanda mvula de ministère, nitija mzena de zavatra mvanya résultat mvanya na wanukunda ni nitija pesa wewe zavatra mvanya na asija pesa zaya uliasa mtu. Là vous avez eu les prévisions la petite des familles, la couille, le cadrage macroéconomique, la petite ramener environ Pyrénées la diarrhée. Et ça va des uns de partage de croissance. Tu es ou la fille, la petite fille, c'est oui, à une histoire de tout les carrés matières. Tu sais, tout le monde, c'est la belle croissance inclusive, tout le monde, c'est tout fa manoloanany tranga fanapariana sary tamina tambajotra antserasera ny Facebook omaly fahina amby roapolo ny volana septambra makasika ny AIF isina kolikoly sy teny amin'ny seranam-piaramanidina Ivato izay nisehoana sarina polisy amperinasa iray manao fanamina dia nanambara ny tale generaly polisy pirenena raha fanomezantsoa Roger fa tsy vahaolana velively ny fanapariana sary taka izany ary manasa ny voakasika ity raha ity ihany koa ny tenany mba hanantona avy hatrany ny inspection générale de la police nationale bâtiment annexe de la direction générale de la police nationale Etianosy rihana faharoa ao amin'ny varavarana
sivy ambironjato mba ahafahana manokatra ny fanadihadina sy ny mamany olana farany izay aingana fanampanazavana ona ny trananjavatra miseho anatin'ny page Facebook izay milaza fa nisy polisy miasa eny amin'ny fianam-pamitany vato voakasika kolikoly dia mananga mpanajana an'ilay olona voakasy zany zahay ametraka fitoriana eto amin'ny ministeran'ny filaminam-bahoaka mba hahafahanay mandray ny andraikitra tandrifianay mariny etona fa ny famohanany amin'ny Facebook dia tsy vahaolana mihitsy fa ny fametrana fitoriana ihany no hahafahanay manatanteraka miadidy tandrifianay. Eo amin'ny pejy ny tontolo iainana kosa indray manoloana ny fiovaovan'ny toetrandro vokatry ny fahasimbany tontolo iainana dia nanatanteraka ny fifanaovantsony mpiara-miasa ny teo anivon'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny avy eo anivon'ny FAO tamin'ity androany ity mba isian'ny fiara-miasa matotra ao anatin'ilay tetikasa flagged na ny fandaranasa momba ny fampiarana ireo lalàna iarovana ny ala izay miompana amin'ny fanamafisana ny fitantanana ny ala mba aharitra ny antsipriany. Mitoy ny fiara-miasan'i Madagasikara amin'ireo firenena hafa. Fanamafisana izany fiara-miasa izany dia notanterahiny androany tetan-tsahavola ny fifanaovan-tsony teo amin'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny FAO mahakasika ireo azo sarobidy eto amintsika. Izany dia miompana bebe kokoa amin'ny fitadiavana fomba entina mitrandraka sy mivarotra amin'ny ara-dalàna ireo azo sarobidy eto amintsika sy ho fanamafisana ny fitantanan'ny ala. Atao izy io ijerena anatin'ny ala maniry no atao zany ny ala maniry ny jerevana amin'io. Io zavatra voasinitsika teo io fa misy koa ny hazo efa voatapaka araka sana teo hoe voatapaka misy mo bois sezia misy bois reny le olona laza hoe manana an'ireny hazo reny dia ho atao le fanosana momba ny bois sezia vitanisany hiditra amin'le bois décret zany tsika zao dia handela i fanosanana le inventaire ny fiantsoana azy tsy maintsy mailo any tsy asy mitarany amin'izao satria mifanojo amin'ny resaka prédilectoral moa ny fanosana ka so velombo zavatra hafa ny atao dia tsy maintsy mitarany isika iny zany zavatra hafa indray iny fa tsy ao anatin'ny définiteur zay satsika eto ty iny zany mizatra anatin'ny service teo hoe voalohany zavatra telo no recommandation avy any amin'ny cité sy fahatsika zany mety varotra an'ireo efa tapaka reo dia voalohany application texte ozy tokony misy olona hoenjehinao faharoa zany dia ny fanosana zay resatsika teo dia ny fahatelo moa zany de scientifique resatsika de scientifique mijery hoe inona daholo karazana dalbergia tsika moa teny hoe bois de rose fa izy io bois de rose tsy fantatry ny any Zimbabwe zany bois de rose mety tsy fantatry ny any Thaïlande zany bois de rose mety tsy fantatry ny any Russie zany fa ny ahafantarana bois de dalbergia ny dalbergia dia misy karazany betsaka anatin'izay ny palissandre dia tsy maintsy fantarina zany izy inona daholo ilay karazan'ireo dia ao na daholo ny fahafahan'ireo maniry ara-dalàna raha ohatra misy fampiasana azy zay zany lay zavatra telo recommandation atao cité sy dia izy io dia irahan'ny fanjakana miasa ny teo autorité scientifique zao zany manao le étude dia manara-maso isika dia avy eo izy manome ny aviany hoe zao momba nyty karazany ity zao momba ty karazany ity raha reto no atao dia tsy manimba jusqu'à tel niveau sotrotr'izay dia mamoaka an'izay zany zareo ka io koa zany isan'ny recommandation cité sy zay tsy tanterantsika zay efa manomboka ary mba mafisina amin'ity fanaovan-tsony arahana amin'ny FAO. Ity fiara-miasa eo amin'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny FAO ity moa dia hahazony famatsim-bola avy amin'ny vondrona Europeana. Eo amin'ny pejy fanabeazana dia efa eo ampamolavolana sy ny fanomanana rehetra mahakasika ny fandraisana ny taom-pianarana vaovao avy io ny eo anivon'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena amin'izao fotoana izao raha ny nambarany tompony andraikitra tafiditra ao anatin'izany ny fanatsarana ny fandaram-pianarana sy ny fametrahana ny drafim-pampianarana vaovao fa indrindra ny fampiarana antetikasa fampiroboroboana ny fanabeazana fototra izay efa nazahoan'ny Madagasikara famatsim-bola.